Tsy namaritra ny fetra farany ambony vola azo entin'ireo mivoaka ny ivelany ny lalana manan-kery teto Madagasikara hatrizay nitarika fanararaotana fanondranam-bola antsokosoko ary nampiroborobo ny endrika famotsim-bola ny momba io. Izay indrindra no antony rosoan'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny didy amandalana mame ny vola azo avoaka ny firenena ho ray alina euro. Io dia politika financiaire napetraka amin'ny fitondrana vaovao tanjona amin'ilay izy moa izany dia mba ialana amin'ireny resaka spéculation na devise ireny. Miferina ilay izy araka ny teneniko teo satria misy olona izany mety manana teti-dratsy na anona hoe spéculer an'ilay devise. Ohatra hoe raha tsy miferina an'io izany izy ilay 10 000 € io dia mety mividy devise be da be mihitsy izy monopoliser io devise io dia amin'izay fotoana izay ao marché de change amin'ilay marché de devise zany mety hisy pénurie-na devise amin'izay fotoana izay. Rehefa amin'ilay marché de change amin'izay miakatra be ny demande nefa ilay offre na devise amin'izay fotoana izay tratran'izay spéculation le tratran'ilay spéculateur io dia tsy hisy offre kely be ilay offre na devise dia lasa déréglementé zany ilay marché de change amin'izay fotoana izay. Maro araka izany ny tanjon'ny famirana ny vola azo entina ivelan'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Tafiditra anatin'izay ihany koa ny anaraha-mason'ny fangaraharan'ny fampidina vola vahiny hoy hatrany ny mpahay toe-karena nanaovana fanadihadiana ary farany anasarana izay fampodiana vola vahiny izay sy hahamaro-potitra ny vola malagasy. Rehefa mandeha izy any ivelany any rehefa manao bénéfice izy amin'ny fandraharahany rehetra atao any dia mila lalàna mihitsy mametraka azy hoe mila manao rapatriement de devise izy amin'ny fotoana izay satria izay rapatriement de devise izay ilain'ny firenena toe-karena firenena mihitsy amin'ny hain'ny firenena satria io rapatriement de devise io no ahafahan'ny firenena manana an'ilay devise. Rehefa manana devise ny firenena anankiray dia afaka izy miady amin'ny afaka stabiliser tsara ny sadam-bola malagasy ny tsika zany afaka tsara atténuer an'io resaka spéculation izay ho ataon'olona rehetrarehetra satria rehefa mianana devise ny banque centrale ao ampiasainy dia afaka tsara izy milalao amin'ny politika monétaire. Na izany na tsy izany, mila mametraka ny attestation de change ny rehetra ivoaka ny firenena mitondra vola mihoatra ny 10 € raha toa ka malalaka ny fitondrana vola latsak'izay. Ny tsy fanatanterahana io izay mitarika amin'ny figazana sy ny fanasaziana avy hatrany